Toy izao indray ry havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Tonony any amin'izay alehanao ny fiadanan'ny Tompo satria hitera-bokatsoa foana iny na ho anao na ho an'izay mandray azy. Araka ny voasoratra ao amin'ny Matio toko fahafolo andininy fahatelo ambin'ny folo mivaky toy izao, Amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Koa raha mendrika ny ao an-trano dia aoka ho aminy ny fiadanana tononinareo, fa raha tsy mendrika izy dia aoka hiverina aminareo ny fiadanana voatoninareo. Mazotoa ary miasa ho azy e! Araka ny voasoratra ao amin'ny Timoty faharoa toko faharoa andininy fahadimy ambin'ny folo mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Mazotoa manolotra ny tenanao amin'Andriamanitra ho olona voazaha toetra dia mpiasa tsy mahazo henatra, mizara tsara ny teny fahamarinana. Arakaraky ny hamafazanao no hijinjanao fiadanana e! Fiadanan'ny Tompo aminareo. Mandra-pihaona tompoko!